Hitanao baka e, amin'ny fiainana zegny tsy maintsy misy ny tsara ndraiky ratsy, efa tsy maintsy misy igny fa izy koa tsika zao ty magnontany, anao zao ty zegny dinihana, aiza ma tsaratsara, aiza ma maromaro, aiza maromaro, ny raha tsara tamin'ny fiaignananao sa ny raha ratsy nandalo? Maro zegny antsika zao ty mety tonga de tia tia tantara raha ratsy nandalo satria raha zegny automatique donc mila zegny anao mba mizatra mandiniky ilay tsara zegny satria izy koa anao miditra an-tokantsigny miaraka aminakahy zegny Agnisan'ny exercice andeha asaiko tsaboinao mihitsy zegny i raha zay, hoe mba mandiniky hoe mba ino aby ma raha tsara nandalo tamin'ny fiaignananao, satria akao bôka azahoanao feeling am'lay tsara igny, avy eo tsy vitan'izay aminjay, izy koa mba fa misy raha tsara mandalo amin'ny fiaignananao, anao zegny mila mahay magnararaotra amizay, azonao? Avy eo izy io misy fotoana créer-gna, créer-gna zegny izy io, satria igny zegny mi-créer le good mood, hitanao le feeling positif-nao le humeur bonne humeur mahatonga anao tia moemoegny, izy igny anie créer-gna satria matetika amin'ny entourage misy antsika eo io zegny ôlo mandeky vintagna antsika fô, adekindreo fô vintagna antsika, izy koa anao mandeha amy lalagna, ankamaroazan'ny ôlo amy lalagna eo zegny mifampiramarama fô, vitsy zegny ôlo amy lalagna io mifandefitry, ke mila hainao zegny mitana le feeling positif-nao io ndraiky mandiniky le raha tsara nisy amy fiaignananao f'indrindra zegny magnararaotro amizay tsara mandalo amy fiaignananao, karaha i raha ty zao ty, magnano ty zegny fiaignanantsika io, de zao ty zegny raha tsara izy hoaniko zao ty, magnano zay koa zegny fiaignana, tsara fiaignana mety mandalo hely zegny ny tsara e, mila hainao zegny magnararaotra zegny, ôhatra. Azonao ankafizigny zany na rano manintsy azonao atao karaha zay satria izy kôfa ataonao karaha zay mi-relax anao, avy eo amizay zegny mila mizatra amizay zegny anao mi-creer le good mood, mi-creer le bonne humeur zegny, atao mi-creer le bonne humeur zegny Ohatry le fataoko edy e, mivôlagna mafy, asa azonao? Satria agnisan'ny raha mahagaga zah zegny amy fiaignanantsika gasy a, izy koa misy ôlo zegny ambadimbadika ary mivôlagna mafy, automatique anao tsy maintsy tia tandregny, tia zah, automatique, ke mila hainao koa zegny mitsabo mitovy vibration-n'izy igny, mitovy vibration igny zegny mila hainao mangala igny amin-draha tsara ndraiky zany. De mivôlagna raha tsara fa izy io matetiky ankilifan'olo anao volagno fa mila créer-gna mihitsy zegny izy, mila vibrer mihitsy zegny nerf-nao jiaby mitsabo izy zegny, ohatra hoe le fataoko igny zegny satria zay fataon'i Wesley koa zegny nataoko le raha tegna ça marche hoe all praise to the most highest and God is the greatest, tsy azonao? Izy koa ataonao all praise to the most highest and God is the greatest, all praise to the most highest and God is the greatest. Izy koa anao mivôlagna ma tsy hitanao tonga de tafimoezagna za, tsy azonao? Asa anao zao ty mivôlagna hoe za beau gosse, za karaha zao, za karaha zao, zegny ka volagninao matetika aminao karaha igny f'indrindra mitaratra, automatique le tany omboanao anao tafimoe fô anao, tsy azonao? Mi-garder le pensée positif aminao ao zegny raha igny avy eo, magnanjay zegny atao mi-créer izy, donc zegny. Mila hainao zegny magnararaotra ny fiainagna f'indrindra zegny mimoe, asa azonao? Mimoe, fa izy ndraiky koa anao anao ka moe loatra koa ataon'olo tsy sérieux, fa anao zegny mila mimoe zegny anao, mila créer-gna izy ary f'indrindra izy ka fa mimoe anao mila magnano fimoezagna avaratra marigny, asa azonao? Mikakaka anao kakakakakaka asa azonao ataonao mafy mihitsy de mi-créer nerf zegny izy igny de lasa fahazarana, asa azonao? Lasa mila igny zegny le nerf-nao zegny. De izy koa zatra mitsabo zegny ndraiky zegny anao, de ohatry raha jiaby fazara igny e, de karaha azoazonao fô zegny aigninao aveo zegny amy farany. Imaginez fa tsisy olo ande hitsabo zegny aminao fa devoiranao zegny, andraikitrinao mitsabo zegny aminao, tsy responsabilité-n'ôlo izy ka ôlo mitsabo raha tsy tianao na agnatin'ny tragno misy anao ao na vadinao na zokinao na mamanao, tsy responsabilité-njare fa responsabilité ndrô, ny tegna zegny, de mi-créer zay zegny, na anao zao ty mitsabo zay agnatin'ny tragnonareo na sy mahinino olo ambadika akeo fa hafaliagna io boka karaha zao, izy koa anao igny faly anao igny, olo jiaby magnodidigna anao ndraiky tsy misy fotoana ireo tsy azondreo hoe ino mahatonga anao faly, commence zegny ireo mitsabo raha tsy hahafaly anao ndraiky zegny fa devoiranao mi-garder le hafaliagna aminao, mimoe, magnano déclaration, mivôlagna raha tianao zegny aminao, atao mafy, atao ze raha mampimoe, mimoe marigny, atao ze raha fiaignana mandalo, anao zany mila mahay magnararaotro raha igny zegny, n'inona raha manjary anao ankafizigny zegny izy, satria raha io tsy maintsy ho tapitry fô zegny izy. Tsy hitanao tsika zao ty mikoragna, ho tapitry raha ty, ke magnano karaha zegny manafinahy e, magnanjay zegny gardenao le feeling positif zegny amy fiaignananao zegny, plus que anao mahazo feeling positif io zegny, zay aby tena be la loi d'attraction amizay, raha positif jiaby zegny mi-attracter aminao zegny, alaivo honogno fa izy koa anao zao ty mitondra môtô amy lalagna igny, mimoemoe, mimoemoe anao amin'olo karaha igny, mimoemoe aminao koa zegny zare. Tsy azonao, izy koa anao zao ty mandeha zegny anao amy lala, anao mandeha igny zegny mimoemoe amin'olo anao sarisary, hitan'olo ah en bonne humeur laolo igny, ah bonne humeur zaza igny, tsy azonao, de karaha mandehandeha ho azy amizay zegny fiaignananao zegny, magnanjay zegny atao mampandehandeha ho azy fiaignana, mila être positif, mi-garder positif agnatin'ny tety, mivôlagna raha positif, mi-declarer anao, vibrer-nao izy igny ampodipodinao, devoiranao mitsabo zay, ataoko raha zegny vitanao manafina gaga le na igny zegny juste mba koragna hely fo tsao fo mety aminao e, tsao mba mety aminao, izy ndraiky zegny katetika amy coaching anao hoe ino aby zegny raha tsabointsika ao maromaro, misy devoir maromaro zegny asaiko anao tsaboina de ao zegny anao mahita izy mandefa MP anao de mety possible azo ataontsika mba en ligne fo n'aiza n'aiza tany misy anao azo ataontsika en ligne fo agnaty Facebook ato de coacheko zegny anao reto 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 de misy karazagna audio zegny amboariko ho anao.